anomboka tsy ho ela ny fotoanantsika miangavy antsika rehetra tompoko mba samy hamono ny findainy avy. Sotra tompoko. Kasety eo anatin'ny amin'ny son. Kasety eo amin'ny son. Andriamatoa filohan'ny fahefanavy ny tetezamita sady filoham-panjakana miangavy antsika rehetra hitsangana tompoko miaraka amin'ny ramatoa vadiny. Tompoklasy tompokovavy mbola eo am-pitsanganana ihany no iarahantsika amin'ireto na ny hira-pirenena. Maso toerana tompoko. Raha tsy tosy mamindra fo indrindro efa diso zahay ka naneta amin'ny lalanao tahaka ny ondro very fa nanaraka loatra ny sitraponay izahay efa nandika ny lalanao masina izahay tsy nahefa izay zavatra tokony nataonay izahay ary nanao izay zavatra tsy tokony nataonay ka tsy misy fahafinaretana tanatinay kanefa Andriamanitro mamindrafo aminay mpanota mahantra iantrao izahay izay rehetra miaiky ny fahotany Andriamanitro avereno izay mibebaka araka ny nampanantenanao anay ao amin'i Jesosy Kristy tomponay ary amin'ny alalany iray miantra indrindro aoka izay mba ho velona amin'ny fahatsara-panahy sy ny fahamarinana ary ny fahonona tena hatramin'izao ho voninahitry ny anaranao masina. Amen. Taratasy nosoratan'ny Masina Paolo ho an'ny Filipianina ny toko faharoa
no andraisantsika izany. Hoy indrindra izy tamin'izay dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany, raha ka alain'izao tontolo izao ianareo dia afatary fa izao ala ny talohanareo. Raha namazao tontolo izao ianareo dia ho tiavana izao tontolo izao satria azy. Fa izao efa nifidy ianareo hiavaka amin'izao tontolo izao, dia ankalain'izao tontolo izao ianareo. Tsarovo ny teny izay nolazaiko taminareo. Fa iray tokoa ny fitiavana ary havana. Iray ny zavatra kendrena kendrentsika dia tena iray tokoa isika ary mandroso ny zavatra tao. Ity fanetretena ity manko ry havana, tsy mba ataon'izao tontolo izao ho zava-dehibe ny fanetretena, fa atao amin'ny baiboly ny amin'ny olombelona sy ny famonjena izay mifantoka amin'Andriamanitra, dia manao ny fanetretena ho vaindondra rahana. Fa ny hoe manetretena dia ny fahazahoantsika an-tsaina, ny fahalementenantsika sy ny anekentsika fa noho ny fanampian'Andriamanitra sy ny fanampian'ny hafantsika no anatanterantsika ny tarigetra tsara antsika rehetra. Lazay ny tenin'ny soratra masina izany. Tsy maintsy miezaka ary sika hanana fanetretena satria fenohota raha tafasaraka amin'Andriamanitra. Tsy maintsy miankina amin'Andriamanitra isika mba hamendrika atsika sy amokaratsika, satria tsy afaka hanao na inona na inona maharitra isika raha misaraka amin'ny fanampian'Andriamanitra sy ny fanampian'ny hafa. Akasitrahan'Andriamanitra tokoa ary ny mahita olona mandeha amin'ny fanetretena, fa hoy izy tsia ry olombelona fa efa nampianarina anao ny fitondrantena tsara sy izay tadiavin'ny tompo aminao, dia ny anao ny rariny sy ny andala ny fitiavana ary ny anaraka an'Andriamanitra ao amin'ny fanetretena. Voalazana any amin'ny bokin'ny Mika izany. Manome tombotsoa izay manetretena izy, fa manohitra ireo miavinavina kosa. Amin'ny mahazanak'Andriamanitra atsika ary dia tsy maintsy miezaka isika aneo izany fanetretena izany mandrakarivo eo amin'ny fifandraisantsika amin'ny manodidina atsika, dia tsy hevitra azy eo antsika manokana ihany tokoa fa ho an'ny hafa. Ary izany no mahavorilanina atsika eto ry havana, tsy ho antsika fa ho an'ny hafa. Ity vahoaka malagasy manerana ny nosondrasantsika ity, ny avinavina, ny fanandratantena, izany ny toetra mifanohitra amin'ny fanetretena. Raha mamaky ny bokin'ny Filipianina isika dia nisy tokoa ny fampiandaniana, ary tsy maintsy misy izany teo. Ary izany no nahatonga amin'ny Paoly teny hoe aza samy mihevitra ny azy ihany fa ny an'ny hafa koa. Ka isika rehetra dia natsoan'Andriamanitra hanana andraikitra lehibe sarobidy eto amin'ity tany sy firenena nametran'Andriamanitra antsika ity. Ary izany no sitrapon'Andriamanitra indrindra ny toerantsika amin'izany fanetretena izany. Ary asehony izany raha mamaky ny bokin'ny Filipianina isika izay nivakiana teo, manomboka eo amin'ny 15. Nilao izany Jesosy ny voninahitra lehibe tany an-danitra, ka naleo ny fidin'ny toeran'ny mpanompo no hamavaniny ireo tombontsoa sy voninahitra mahandriamanitra azy, mba azahoantsika izay mbola ety ambonin'ny tany famonjena. Safidin'i Kristy mihitsy ny anafoana ny tenany, no azon'ny mafy ny toetra mahazanak'Andriamanitra azy, mba mifakapanasy ny fahafahambaraka ary ny fahalemena miaraka aminy, na dia tsy nahitana ota aza lay zanak'Andriamanitra. Relaina eny an-danitro, ho amasinina neny anaranao, ho tonga neny fanjakanao, atao aneny sitraponao, eto atany tahaka ny an-danitra. Eo aneny ny anina sahazanay, avy anao ny elokay, tahaka na malana izay meloka aminay. Aza velao azo ny fahakapanahy izahay, fa manafanay amin'ilay ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, anao ny voninahitra mandrakizay. Afaka mipetraka sika ry havana. Hipetrahana kosa natanaovantsika ny hira fa 4:30 andiny voalohany sy ny faharoa.
izao ary dia hotononinatsika ny tsodrano afarahamaranatsika izao fotoam-bavaka izao manasantsika rehetra hitsangana andray izany tsodrano zany ary eo arinan'izao fotoam-bavaka izao mifandraisam-pitenenina raisoary ny tsodrano izay tononona amin'ny anarany tompony engany tsodrano atsika menakavy sy ty firenena ity Andriamanitra raipahary ny zavatra rehetra izay tion'olombelona itsodrano azy koa any ny zanaka izay nahafony ainy ho an'ny fireneny rehetra ary tsodrano azy any ny fanahy masina izay mahay mampifaka azo mampifanaja ary mampifankatia ny olona rehetra na dia samy hafa fiteny aza mba hiara-tsambarisika indray androany ao an-tranony indray mandrakizay amen. Tompoklasy tompokovavy tolorana fisaorana ireo mpitondra fivavahana nitarika ny fotoanantsika androany manarak'izany ny lasa fitadidy anovozana fisainana dia teboka iaingana amin'ny vaninandro tahak'izao himpanjinana ny hoavy koa hijery horonan-tsary fohy isika ho fahatsiarovana ny rotaona lasa. tamin'ny toerana maro samihafa avy ao anatin'ny lampam-panjakana Ambohitsiroitra ny tivitra Variraraka sekondra vitsy melo izany rehefa nandroso ny olona dia niazakazaka namonjy ny sisin'ny trésor sy ny ministera ny voly ireo miaramila nanao ny sakana ary niemitra izy ireo toy ny efa fantatra izy ireo fa isy ny tivitra antitra teriko eto fa mbola le olona ny mbola tsy tena ny oatra zany efa farakilalazako zay eo amin'ny folometatra latsaka eo ny vitako le par rapport amin'ny zone rouge midika zany zay fa mbola tsisy olona na ny oatra ny zone rouge na nikasika ny zone rouge tsy mbola nisy tonga teny amin'ny faritra mena ny vahoaka no ny revitrevitra avy hatrany ny basy maro no lavo teo ny eo niosondrany arabe teto Antaninarenina roapolo teo eo no hita avy hatrany fa maty ka isan'izany ny mpanao gazety iray naratra mafy lasa namafana ranomaso tsy nanampenana ny ratra samihafa ny lamba volomboasary nanaovan'ireo malagasy marobe nitaky fanovana teto Antaninarenina
maintsy manao sommation zany a dia mampitandrina n'le vahoaka hoe tandremana ireo misitasita misy telo izy mitelo mamerina zay nao a ary mifanteny raha hoe mitandremanao nareo fa hitifitry zahay le hitifitry zahay io koa zany a dia oka hazava ny mitifitra tsy midika mihitsy ary tsy azo atao mihitsy raha sy dia hoe sanatria ka tena hoe en légitime défense le miaramila zany hoe tena miaro tena satria tena ho matin'le vahoaka izy zay izy a vo mampiasa zay tena hoe le fitaovana eo any ampelantanana zany hoe tokony arakaraky n'le zava-miseho zany no andraisan'le miaramila valiny raha atao teny frantsay a dia tokony proportionnel am'le attaque ny défense ataony miaramila zany hoe en légitime défense izy zay tsy zay mihitsy ny zavatra aseho mifangaro tamin'ny bobasy ny antsontso filana vonjy sy ny kikika no mifanaintainana ho an'ireo sisambala tsy maty teto amin'ny ty toerana ity isan'ireo teny aloha indrindra ity raha matoira ity izay voan'ny bala tao amin'ny lamosina za rery ny teto fa teto ananina teto efa nisy tsy zaka efa nisy maty efa maro be dia be ny teto any dia tato ambadika tato koa e monaty anankitelo ny tanana andray nanosika dia lasa niodikodina be tonga teto voany teto ah rehefa niodikodina teo a tonga dia voatifitra avy hatrany avy any ny basy tany hoe mbola mongolo le moralina dia nahatsangana ihany a niezaka mafy rehefa niotry elaela tao ndraisiko ty poketra be ty dia tonga dia lasa niazakazaka satria nahareo feon'ny taraina misy feo mbola nitolokoloko zany dia hoe mety mbola ho sauve zany dia niazakazaka mbola misy rafalina zany a amin'izany za mitsangana zany amin'ny mafonreniny tena dia lasa nitsangana niazakazaka dia nareo mitsomora dia mibataiko mbola mikaikaina zany a dia rehefa mibataiko mafy izy bataiko izy a tsy zakako fa mihazevatra za amin'iny ny raha mandehabe lasa nitsokana-kato journaliste maro be ny tao ambadika tao lasa nitady rano tany amin'ny hôtel Colbert isan'ireo efatra lavo teo akaikin'ny trano fiambenana miditra ao amin'ny fiantsonan'ny fiaran'ny ministera ny vola kosa ity rangahy ity izay voan'ny bala teo amin'ny tongony avisy tao amin'ny lambosiny any nandroso kelikely zay raikitra ny tifitra dia andeha hitsoka za efa mitsoka amin'ity trano hita ty eo mihitsy a vo dia tonga dia lavitra ny anjera dia tsy afaka atso zay mihitsy ny mampihetsi-po mivoaka namana mpiara-mitolona satria miteny tsy nahafoy dia rehefa niantsoantso ireo a dia tonga dia mibataina tonga dia miraisina fotsiny dia tetsy amin'ny vavady finasa mifatorana ny tombotra fatoran'ireo sase tany am-posy na mahafatorany an'ity teto ity tovolahy ity kosa mbola teo anolohan'ny hôtel de Louvre no niverina izany hoe mbola taty amin'ny 5 metatra miala ny faritra mena eo raha tsy nisy an'ity androny jero ity dia azo antoka fa maty teto izy tonga teto aka dia nahitifitra ny polisy dia nitsoka dia naiketa ako tamin'ity poto ty reto zao mbola misy diana bala mihitsy zao ako nandeha nakaty a misy 4 dia izy dia tamin'le 4 teo ny afana tsy nahafaty anao raha zany aho maty ankoatra ny voatifitra tamin'ny faritra maro tamin'ny vatany dia nampitondra takaitra sy nanatra olona maro ihany koa ny hitsaka noho ny fanosehan'ny olona foka les bases pour des paniqués
paniky tsy nisy zavatra hoe satria tendôly na kiraro na finday na inona lasatoko na akanjo na inona very lasaka dodao satria de tena mele. Ity lehilahy ity indray teo amin'ny 10 metatra miala ny lampa-panjakana ny voatifitra. Anakroa tery ambony terikatra pataloha mainty sy akanjo fotsy miaraka amin'ny basy. Nahita le banteria, nahita le pitifitra tery zay zany nahita nisy rola tery. Lavin ny trano fandraisam-bahiny hôtel de Louvre avy hatrany ny fisian'izay nambaran'ity rangahy ity fa olona nitifitra ny ampitso moandro. Isan'ny ireo eto Antaninarenina nahita maso ny zava-nitranga teto ity ray aman-dreny ity izay vavolombelony nitranga maro mitovitovy amin'izao teto amin'ny firenena. Tamin'ny 1947 tamin'ny fanazanatany dia efa nahita olona nitifiriny zay tany ambanivohitra tany tamin'izany moa dia ny Sénégal no nitifitra. Tamin'ny taona 72 moa dia hita koa tetsy amin'ny hôtel de ville tetsy nisy nitifitra. Tamin'ny diso moa dia hita koa nisy ny fahatolona tery avoloa. Fa raha ohatra ka fitadidiana dia raha ohatra ka ny rano parika teto dia mbola tsy nahita zavatra ohatran'ny nahatsiravy ohatran'ny teto misy raha ohatra hoe resaka fitifirana andresahana.